kosa ny fitaom-pitsarana ilay raharafy solokiana teo anivon'ny ministeran'ny jono sy ny arena andranomasina teo aloha izay nokasaina ny tanterana tamin'ity andro androany ity ratsahivina moa dia efa nandalo teo anivon'ny bionkosa ny chaîne pénal ity tranga iray ity Raha tokony tanterahana androany ny fitsarana andraharafy solokiana ny anaran'ny ministeran'ny jono sy ny arena andranomasina teo aloha dia tsy totoy izany na emitra amin'ny fotoana manaraka ny fitsarana Raha tsy hivana dia ny sekretera jeneraly teo anivon'ny ministeran'ny jono teo aloha ny voapanga mpanao fisolokiana amin'ireo mpamatsentana ity ministera ity mpamatsentana polo maro no lasibatra tao anatin'izany Raha ny momba ny raharaha tokony ho tsarain'androany ohatra dia kojakoja momba ny fanamboaratrano toy ny simenitra sy vy mitentina 15 sy 8 tapitrisa ariary no nalain'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny jono teo aloha kojakoja izay natao kômandy ary efa noraisina ny volana oktobra 2020 Atreto anefa dia tsy mbola voaefa ny vola vidin'ireo fitaovan'ireo antony izay nahatonga ny mpamatsentana antsoina hoe Mamy François nametraka ny fitoriana ity raharaha ity izay efa nandalo teny anivon'ny Bianco sy ny chaîne pénal efa nisy ny fampidirana ponza vonjy maika ny SGN ministeran'ny jono teo aloha raharaha izay nitarika ny fanesorana azy tamin'ny toerany teo anivon'ity departementa ity andrasana arak'izany ny fotoana tanterahana ny fitsarana ny raharaha fisolokiana nataon'ny sekretera jeneraly ministeran'ny jono teo aloha